manao ezaka amerina ny hatsaran'ny tanàna amoy indray ny lazan'ny taolagnaro faizay eo amin'ny sehatra rehetra ny fiadidian'ny tanànan'ny taolagnaro sy ny faritra anozy mitaky fifanomezan'ny tanàna avy amin'ny rehetra koa nefa ny hahafahana manatratra io tanjona io mifanojo indrindra amin'io ezaka ataon'ny mpitondra tian-toerana io ny fahatongavan'ireto fitaovana avy amin'ny ministeran'ny serasera ireto ho an'ny RNM sy TVM eto taolagnaro fitaovana hanatsarana ny asa sy ny serasera ty amin'ny faritra anosy isorana ny ministeran'ny serasera fa dia mitondra ny anjarabidiny tokoa amin'ny fampivoavoarana ty faritra ity dia ho zay hoe oentana ny fitinana folobe a ny fisaorana avy aminay atya taolagnaro sy avy aty amin'ny faritra anosy nanaraka an'izany fiovana eto faratoray zany ny radio televisionna malagasy dia namin'ny fitaovana vaovao mifanentana amin'izany fahatsarany tanàna ny faratoray zany ka ny fiaraha-miasa tarak'izay araka ny teniny chef de région teo samy mitondra ny anjara pliky ny fitambaran' zany rehetrarehetra zany no antonga ny tanàna antsika sy ny faritra antsika anisan'ny modely amin'ny fampasoana mitovy amin'ireo fitaovana efa nomenany distrika hafa ireto natolotra ny taolagnaro ireto bafle roa ordinateur complet caméra table mixeur micro sinsis toy ny fanaon'ny ministry ny serasera ary laurent rahajason rehefa mitsidika tahaka izao dia misy hatrany ny fionany sy tafatafa fohifohy hiarahany amin'ny mpiasa fotoana hiainony ihany koa ny olana misy fotoana fampitsiahivan'ny ministra ny lalàna mifehyny aino aman-jerympanjakana ary anolorany ihany koa ny tokony ho fomba fandrindrana ny asa marina fa voavita andro vitsivitsy koa ity bro vaovaon'ny RNM sy TVM eto taolagnaro ity tsy ho ela dia hifindra eto ny mpiasa inona araka izany ny ampirindra tsara ny asa manomboka izao satria trano iasana vaovao ny fitaovana koraitra.